Safmana Zato, natolotry ny antoko eto sehatra hita olobena EST. Izy no kandida faraiky ambin'ny folo nanatitra teto amin'ny CES ny antota taratasy firotsahany ho fidiana filoham-pirenena. Nambarany fa ny fampiafanana dia ny fampandraisana anjara ny hita olobe hifidy malalaka izay heveriny ho afaka hitondra ny firenena. Sy ny fandraisana andraikitry natao mba hifagnaraka amin'ny hitahita ny hitakovizany. Zay ny voalohany, ny fahodia adidy devoir ho an'ny firenena sy ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny daholobe. Iarahantsika mahafantatra fa latsaka ankateriana zany ny firenena malagasy, ka tsy maintsy hijerentsika hoe ahoana ny fomba hahafahantsika manarona zay tsy maintsy avy ny fotony zany tonga fanjaka. Zay anisany hoe nananganay volonté, nananganay nandraisanay andraikitry. Misy sotoaviantsika malagasy anie ny fihavanana. Raha ohatra ka misy ny fampihavanana sy ny fihavanana na hoe misy fiarahamony marisarisa, fiarahamony mety hoe tsy araka tokotokony izy, ilaigny dia ilaigny zany. Ary zany fihavanana zany tsy hoe atao androany dia vita androany. Zany fihavanana dia mitohy amin'ny faramadiny. Fampiavanana tena izy dia ny fampiavanana fampandraisana tsara ny daholo. Ministra taloha nisana ny fanabeazam-pirenena tato anatin'ity fitondrana teteza mita ity ny kandida Julien Razafimanazato ary mbola vonona nitondra ny anjara birikiny ho an'ny firenena.